Radio anao mandritra ity herinandro ity. Hofan-trano. Tantara nosoratan'i Ventsy Niarilala. Mpilalao ny tantara. Sinezy. Ny Ravo. Le Bec. Niaraka tamin'i Fety Raobelina. Sofaniry. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Pax Ranoarivony. Hofan-trano. Tantara notontosain'i Maningotra. Ee, satria moa efa tonga eto daholo tsika rehetra dia ndao hatomboka amin'izay ny fivoriana e. Voalohan-teny aloha dia misaotra antsika rehetra namaly ny antso. Faharoa manaraka an'izany dia efa tsara levenana moa iny mama ka mino aho fa ho lasan'izay ihany koa ny ratsy rehetra. Hoy ianao? Ianao no miteny an'izany razoky fa raha za aloha tsy mino an'izany e. Tsy azoko. F'inona no tian'lah holazaina? Maninona raha hazavaina tsara izay tian'lah holazaina e? Ho lasan'izay ahoana letsy ny ratsy rehetra? Nefa jereo anie ireto olona ato amintsika e! Feno olona ratsy tarehy sy ratsy toetra. Toaka lahy sy toaka vavy ny ankamaroany marikoriko. Hanomboka indray lah le hanokatra ady a! Aza dia manana fisainana ohatran'izany lesy fa mahatsiravina! Tsy miova mihitsy ve hatramin'izao e? Tsy mila ady amin'lah amin'izany anie fa milaza ny marina fotsiny a! Lazao fa lainga indray izany zavatra lazaiko an'lah izany. Moa tsy marina izany? Aa, zareo ny aza andeha sakafo izany ka. Ka marina izany e! Ny anton'izao fivoriana izao izao mahaliana anay. Lazao ny niantsoanao anay Razoky a! Aza atao mahagaga ny toetran'i Naina. Ka zao ary e! Satria moa efa maty i mama dia nieritreritra aho hoe aleo ampanofaina io trano io. Dia zaraintsika ny hofantrano isaky ny faran'ny taona. Waouh! Milay kosa izany a! Mety amiko indray raha izay kaoziny lazay fa nefa ny tsy haiko raha hanondrana indray. Manivaka manko efa fantatry eny ihany e! Za koa aloha miombon-kevitra an'lah amin'izany e! Sady io nga moa mety zaraina, efitra roa fotsiny io, tsika anefa efatra mianadahy, atao ahoana koa ny fizarana an'io? Ary ianao kosa ry Oly, ahoana ny mba hevitrao? Lazao re fa aza mihafahafa mihitsy e! Naina sy Fara zany zay efa manaiky fa ianao sisa. Zay ve moa tsy kofehy manara-panjaitra foana hatramin'izay e! Anarany mba hoe vavimatoa ny tena fa dia ataon'ny olona zokim-bomanga. Tsy hay intsony, mety efa zokim-boanjo mihitsy aza angamba. Aa! Aza atao an'izany kosa ilay izy ry bavy a! Tsisy manao tsinontsinona anareo izany eo. Izay anie no mahatonga ahy manontany hevitsika rehetra e! Izay tapakitsika rehetra no atao. Ka efa izay izany ko! Ampanofaina ny trano dia zaraina ny hofany isaky ny faran'ny taona. Tapitra. Tsy hitako hoe mbola inona no ilaina resaka be amin'izany. Efa ok zany ny amin'iny e! Zarana zany no hofantrano fa ze ametrahana ny vola sisa no jerena hoe any amin'iza no apetraka, iza nandray azy. Aleo kosa aloha le olona mba azo itokisana a! Ohatra hoe ohatran'ahy. Dray-dray-dray-dray-dray-dray. Maninona? Tsy lasa izany a! Tena tsy mety vao any aminay. Laninao any daholo ny vola. Olona be rendrarendra io! Hum, tsy manaiky an'izany aho. Aleo olon-kafa fa tsy naina. Io indray zoky vavy le tsy mahatoky saka fa trondro ny laoka a! Mba resaka koa moa ny ahy iny fa efa koboko anefa tsisy hanaiky an'izany nareo e! Ary raha any amin-dry olon'ny vady kosa ny atao e? Ekentsika rehetra ve? Aa, za aloha tsy manaiky an'izany e! Oka mihitsy! Fa ahoana e? Olona mamo lava ve no ametrahana vola e? Lany revy any daholo ny hofantrano. Ny entana ao an-trano aza anie amidin-dry zareo tsikelikely rehefa tsisy hividianany toaka e! Aleo any amin'ny fara fa tsy mety izany e! Hum. Sao dia mba efa tafahoatra kosa izany vavanareo izany valy a! Hein! Ka izany no marina ko! Ohatran'ny tsikerenareo mihitsy manko ny fiainanay, hein! Tsisy mitsikera eo fa miteny aho e! Ary sao dia mba efa nao tontondro eto ary tsika ka, hein! Eh eh! Milamina ihany a! Sao dia heverin'ny lafa misy matahotra an'lah koa areo? Milamina hoa! Ny vava misy atao be nge hoa ny mamerina azy ny danger e! Tsy hitanao nga ty tontondrona mpiasa tany mafy toko be ty, hein! Raha aty no mipetaka any amin'ny tarehinao tonga dia fisaka ohatry ny safo io endrikao ohatry ny tain-delitsinoa io. Tsia, mba milamina reto f'inona ary ty a! Ah zany mihitsy e! Ny an'ny sasany koa maina aza atao maika moa fa misy raha. Ka zao ny hevitro e! Aleo any amin'ny tokony apetraka ny vola fa tsy aty izany. Mino aho fa hanaiky an'izany daholo tsika rehetra an! Rehefa eken'ny rehetra moa dia tsy maninona ka! Zay zany ko. Ekena mba tsy hifandirana e! Hum, dia tsy azoko mihitsy ka. Inona izao no tokony nanekenao an'ireny fanapahan-kevitra ireny ka? Ianao vavimatoa manambady ange no tokony hitazona an'ilay hofantrano fa tsy ry toko mihitsy e! Olona tsy manambady ange ndry olona e! Dia raha tsy manambady dia maninona? Tsy manan-jo hitazona an'ilay hofantrano? Mazava ho azy ko! Satria ny olona célibataire ohatran'ireny be rendrarendra ange e! Iza no mahalala raha laniny irery ihany ny hofantrano ka? Solofo a! Maninona e? Fantatrao tsara kosa angamba ny toetran'i Toky fa olona matotra tsara izy a! Sh! Tsy hahavitanao vinany ny zavatra iombonana ohatran'izany iny e! Sady raha misy aza izany, sh! Tsisy hanaiky an'izany io fa tsy maintsy Zay le mahavoa anareo tony ry oly a! Aza manaiky ataon'ny sasany tsinontsinona hoe zokimbomanga fotsiny izany fa mandraisa ianao andraikitra! Ianao nge ny zokiny indrindra amin'izy ireo e! Noho izany dia tokony ianao no hitazona ny hofan-trano. Eny e, ekeko izany. Ko izany ko. Fa ny lahy foana koa anie ny lohan'ny vavy e! I Toky no zandriko manaraka ahy dia aleo ho any aminy. Sady raha aty amintsika koa ny vola mety ho lanintsika ka. Hum, tsy te hibaby trosa aho. Fiainana ato aza efa iaraha-mahalala fa tranon'olona mamy lava. Hum, dia tsy mba mampalahelo anao mihitsy izany ry revintsika toa ato an-trano ireny e? Toaka ambany kalitao ireny no mba fisotro. Rano mangatsiaka mba kopazy, foza orana ny tsakintsika. Raha aty amintsika ny hofantrano, mety mba hahavidy an'ilay avoavo lenty ireny tsika. Ny tsaky tena tonga dia vita f'izany. Mahatsiravina. Ary matoria amin'izay fa tsy misy hatoriana ka. Ah, bavy kely marina. Dia ahoana akia? Salama tsara ve ndry? Salama tsara fa misaotra. Elah manahoana? Zao hita ndry zao e. Ça va ny vatana fa ny paosy akia no somary tratry ny tazo a. Dia mba naka kely fanafody tany amin'ny razoky lahy any e. Tao no mba nisy fanafody dia sitrana tsara ny aretin'ny paosy e. An? Nangata-bola taminy izany elah io? Dia nahazo ve? Aiza kosa ry bavy a! Angaha ny fiainana amin'izao vitan'izany hoe mangatangataka izany fotsiny e! Vola nindramina izany! Eny e, nalaina tamin'ilay hofantrano ihany moa izany fa averina fotsiny ny volany rehefa mananako. Hofantrano? Ie! Tsy mety kosa izany ataon-drazoky izany e! Fa ahoana? Tsika anie tsy nifanaraka tamin'izany hoe ampindrano an'izay tsy manana ny vola e! Ka mba resaka itao izany ko! Ah! Sady amin'io mbola le olona be rendrarendra mpampiady akoho nampindramo azy. Tsy ekeko kosa izany an! Calme aloha ndry ry bavy a! Mandreraka tsy. Za na be rendrarendra aza mahaverina vola nindramiko a! Hum! Sa ndry nefa nahita olona mitarena hoe tsy naveriko ny trosany? Elah zao ve? Hum! Ny volan-jaza tao am-piasana nareo aza hono lanin'ny lanam-piadiana koko. Sady amin'io volan-jaza 3 volana be zao. Zany anie zao no malaza e! Inona? Zaniko. Aza mba mifanendrikendrika koa rangahy ry bavy fa tsy reveko izany e! Sipa miteniteny foana tsy. Rehefa tsy nahita aloha ny maso dia mangina fa tsy mipetsopetsona eto ity vavy e! Ss. Tsy manendrikendrika an'lah fa resaka henoko tamin'ny mpiasa tao amin'ny orinasa an'lah zaniko. Ss. Ry zareo mihitsy rangahy no namorona. Fahefana avy aiza moa no ahafahako maka ny volan-jaza amin'ny mpiasa? Za anie mpiasa toa an-dry zareo ihany koa e! Izaho mahitako. Lazao an-dry zareo fa ny chef personnel no tompon'andraikitra an'izany fa tsy za mihitsy. Sady zay fa lasa koa e! Mbola andeha hampiady biby aho io. L'argent de bébé ah l'argent de bébé! Ataoko inona koa ze volan-jaza? Za angaha mbola niteraka akory? Ody ry Toky a! Aty ihany ve nareo e? Ah, zandry vavy marina. Manahoana ianao? Elaela izy izany a! Salama tsara Razoky fa misaotra ary ianao no manahoana? Salama tsara koa ka. Dia inona hono izany ny vaovao izay elaela tsy nihaonana izay e? Ah, ny vaovao avy amiko aloha tsy misy fa ity zavatra nolazain'i Naina ity no somary mahavariana ako. Hum, fa ahoana hozy izy taminao? Inona indray izany zavatra nolazainy tany izany? Ka hoe nampindraminao vola tamin'ilay hofan-trano hono iziko. Ianao nefa mahalala tsara ny toetran'i Naina. Mino aho fa hilokaniny any amin'ny fampiadiana koa any izao izany vola izany. Aza dia arahana ny sitrapony loatra iny ry Toky fa hivarina any an-kady anie ny hafarany e! Eny e! Sady ahoana koa moa izany raha tsy tafaverina izany vola nindraminy izany? Dia esorina amin'ny anjarany izany rehefa tonga ny fotoana izarana ny volako. Sady olon-dehibe efa mahalala ny tokony hataony koa nge iny ry Fara ka tsy mila tenenina izany intsony e! Na izany aza ko, mba hanaro ihany fampiraitam-po amintsika anie iny e! Eny re fa voaray bavy a! Viva 98.8. Dia izay ny anton-dianay aty aminao amin'izao andro hariva izao ry Toky a! Eh, marina mihitsy izany e. Mba vonjeo fa na dia sakafo hohanina aza ao an-trano tsy misy. Tsy hitanay intsony izay haleha dia naleonay naka aty aminao fa sao dia mba hoe aty misy vahaolana koa. Tena. Mba vonjeo re ry Valy fa tena sahirana izay amin'izao a! Rehefa milamina ange izay averina ihany ny anao e! Iza moa no mba hitarainana raha tsy nareo ohatr'izao ry Valy e! Hein? Ka raha ny amin'izay indray aloha dia tena mifona aminareo aho fa tsy afaka ny hampindrana vola anareo ko. Fa ahoana e? Hein? Efa nampisy olana teo amintsika mpiray tampo manko izany ka aleo mihitsy hilamina ka. Fa ny azoko atao aminareo dia omeko vary dimy kapoaka nareo dia tsy averina fa afoko anareo. Za io koa manko mbola tsy nandray vola mihitsy. Aa, tena nataoko ihany kosa ny tsy hikôzy anao ry Valy fa tena ianao ohatran'ny tena lava tenda ohatran'ny tendan-gisa a! Tena tsy reveko ny fikanao e! Rehefa arinaina ve zany ny maka aty dia omenareo fa rehefa izay dia tsy raraina a! Oadray! Zao dahy tsy mba havana rangahy nareo a! Eto any ny vary dimy kapoaka an'lah fa zay angaha vao nahita vary a! Omeo mantra rehefa tsy hita izay omena azy fa tsy zay tsy mila lty e! Oadray! Ka marina izany ko! Mba moramora kosa aloha ny vavanao ry Valy a! Aza mifanaratsy ohatran'izany fa za mbola tsy nanaratsy anareo mihitsy. Tsy manana vahaolana omena anareo afa-tsy izay aho tsinona ka aza mora miakatra toy io ianao e! Humm tsy milay rangahy ianao ah! Efa ela koa nge no nandeferako tamin'lah fa zao zay tsy maintsy mamaly e! Zay nge efa hatramin'izay no nataon'lah tsinontsinona foana e! Io olon'ny vavy matoa nefa dia tsy asiany lisany vidiny akory. Oka kosa ry valy a! Lisany zandriny indray no miseho milay nefa tsy makaiza akory. Fakifakin'olona sy. Tsy asiana vidiny ahoana moa izy fa tsy azoko e! Hita fa zany rangaha azy. Fantatro fa efa nandray zava-pisotro mahamamo nareo ry valy a! Henoko amin'izany fofom-bavanareo izany manko. Noho izany a! Aleo tsy tohizana intsony ity resaka ity fa sao hifamono eto tsika ka hanahirana. Mitady ohatran'ny fefy manko izany teninao izany ka mety ho lasa ady eto ny hiafarany. Tsy tiako raha hifandratsy eto tsika. Zay rangaha tsy miala eto zany a! Sady volanay koa no sotroinao eto toaka fa tsy an'lah! Manginy lah e! Ary eny aloha ny an'lah! Kay! Kay! Maty aho! Kay! Kay! Solova fa inona ary ty ataonao? Avelao aho e! Aa avelao izy e! Hamono olona! Avelao aho! Tsy rariny intsony izao ry Vanda a! Ratsy tafatsangana izy e! Aa avelao aho e! Matiko androany! Matiko androany mantsy! Jereo fa tsy mihetsika intsony ity sady mivoa-drà be koa ny lohany. Oay e! Tena tsy mihetsika intsony ity marina. Andriamanitra ô loza ity! Ko, ko, kôzy ve? Andao malaky tsika halato fa sao dia hisy hahita eo ka. Haingana ianao e! Haingana aho fa ilay ramatoa ity ve tsy maheno e! Te ho faty eto angaha ianao no mbola midorororo ny Dia avelo eo fotsiny izany io olona maratra be tsy mahatsiaro tena io, sao dia mba tokony ho entina any amin'ny dokotera kosa e! Sady ohatran'ny mbola mitepo anie izany fony izany e! Hum, f'ianao ve adala e! Itony tena ohatran'ny lolo fotsy ihany e! Andao hiala malaky ato aho. Haingana ianao e! Andao ary e, andao ary. Andao. Oay! Fa inona koa miampihazakazaka an'i Solofo sy olo toy ireny? Ah! Tena avy ao an-tranon'i Ratoky izy izany. Tena misy tsy milamina angamba fa aleo jereko malaky. Ohatry ny reny nenjehan'ny alika masiaka ireny mihitsy izy mivady nivoaka tao. Fa misy inona ary tao? Oay! Le masira mampidi-bola sy mahabe trosa ô! F'inona ary ty? Razoky a! Razoky! Mivonono solofo sy olo tato ve ianao e? Aa! Aleo aloha entina malaky any amin'ny dokotera fa mbola mitepo tsara ny fony. Kay ity! Raha zany marina. F'inona ary ny anton'izao e? Dia avela hiriaria tsisy ahiahy eny fotsiny izany ny mpamono olona? Tsy mety izany Razoky a! Aleo ry zareo higadra any e! Mpamono olona anie ireny e! Izany no tena hoe olona tsy vanona! Raha za no eo amin'ny toeranareo a! Tena tsy manaiky aho marina e! Tsia Desia. Rehefa tsy maty fotsiny aloha dia izay no zava-dehibe. Mamela an-dry zareo aho. Fianakaviantsika foana anie ireny e! Zara aza tsy maty fo aman'aina fa mbola velon'aina soamatsara ohatran'izao. Ka na izany aza ko, rehefa mamono mahafaty ve tsy ho toriana any e? Calme lesy a! Vonoina ho faty mihitsy ny mety amin'iny solofo solofo iny. Sady tsy manan-kavana an'iny koa rangaha ny bandy e! Olo no havantsika fa tsy reny. Zoky mamy lava tsisy ilaina azy tsy. Ialahy aza manao an'izany fisainana izany fa tsy mety izany. Ka zany no marina e! Marina ny an'i Toky. Aleo mifamela dia mifanasoa fa tsy hifamaly faty izany. Sady sitrak'Andriamanitra koa izany valifaty ratsy izany e! Raha mbola azo atao ny mifandefitra dia aleo ihany mifandefitra. Sady ny fifankatiavantsika rahateo koa no ahalalana fa mpianatr'i Kristy tsika e! Porofom-pitiavana ny fifamelan-keloka. Ataon'ny Tompo ahoana ny hamela ny helokontsika raha tsy mahay mamela ny heloky ny hafa tsika? Izany mihitsy. Zay indray fa hanomboka be toriteny ry Pasitera Fara. Aza aty amiko mihitsy ry bavy ny hanaovana ny fampiharana ny toriteny sy ny fampiofanana azonareo any am-piangonana any a! Mitondrà bafla sy micro dia eny amin'ny arabe mitondro teny fa tsy aty amiko. Dia eny manao fitoriana ny filazantsara ankalamanjana na mandindihy iray evangelika dia mitondra bafla dia mahazo vola sy rakitra e! Sady nareo koa matimatin'ny teo mivavaka mivavaka aty dia diso mandefitra loatra e! Efa hita zao fa tsy rariny ny nataon-dry zareo dia mbola andeha handefitra ihany. Ho faty amin'izany nareo ny fiarany. Ranadahy ô! Ny Tompo aza anie sahy nanolotra anie no fanavotana antsika na dia tsy meloka aza Izy e! Mendrika alain-tahaka izany toetrany izany. Tsia, ny Tompo izany tsy naina mihitsy e! Ny tanjaka ara-panahy koa tsy mitovy mihitsy. Za angaha ndry mahavita mifady hanina 40 andro sy 40 alina, nefa ny Tompo dia nahavita an'izany. Ny ahy na dia tapak'andro monja aza dia efa mirangorango mitady sakafo ny vavoniko. Aa! Ok izay izany resaka izany fa mankarary ny andohako fotsiny ka. Avelao aho hatory raha sitrakareo e. Mila maka aina tsara koa manko aho hozy ny dokotera. Zany bedaky zany voilà zo fiarahamonina zany bedaky zany. Aa aza mitabataba eo solofo fa manakotaba ny manodidina fotsiny a. Zany bedaky zany. Tondrahan'olona sefo fokontany eo ianao fa dia efa miteny aza izay. Mba matoria amin'izay hoa. Ra blanche calme ianao fa tsy tintin. Tsisy samy be de tsika izany eto. Ra blanche ahoana koa? Hita mihitsy ianao hoe mamy dia miteniteny foana. Ra blanche, ra blanche. Ra fotsy re ny dikan'izany amin'ny teny malagasy raha tsy hainao hoe ra blanche, ra fotsy. Ary tsy miteniteny foana izany tsika. Le ra tsy ovana fa le blanche dia midika hoe fotsy. Ra fotsy ihany ny ra blanche. Za, za zany mibedaka ah, olona malaza amin'ny fahaizana aminalao baolina ety an-tanàna, iza no tsy mahalala antsika raha mbola ety ka ah? Fa zao kosa aloha ah, halako tena halako ary tsy reveko le anadahinao lamatoa io, aiza ve ragako, tsy mivaha prise mihitsy lery amin'le hofan-tranony rehefa mba indramana. Vola ikambanana ange le izy fa tsy hoe ho azy irery akory ra blanche e! Za nefa mahita hoe rariny ihany ny azy ka. Ohatray le ty efa ahoana? Aiza kosa ve ko tongonay namindram-bola dia omeny dia iny koa tsika rahampitso dia hindrana koa dia zany ve dia normal hozy izy ianao? Aa efa ho lava kosa dia rariny izy raha tsy manome ko. Ah normal ozy izy ianao fa ampahafantariko anao dia zao lefa fa mbola ho avy ny fotoana hamaliako faty an'io anadalanareo ary miandry ny fotoana kely mampiety azy fotsiny aho ha! Ho vitaiko ny tantaran'io kôza e! Tena kôza zany chérie a! Or solofo a! Azany ka! Aza dia miteniteny foana ohatran'izany fa ho fatoran'ny olona amin'izany teninao izany ianao a! Hum! Raha misy mandre izany dia asa fotsiny angamba ny hahazo anao. Iza no hanome ahy eo ka a? Hein! Sady hein! Za koa rangahy tsy matahotra an'iza n'iza izany a! F'iny anadahinao iny tsy maintsy vitaiko iny! Kopeko ny zozoany iny, tapa-tenda a! Azonao tsara ve izany a? Mangina amin'izay ianao dia matoria fa mankaleo be miresaka aminao e! Mirediredy tsy mihevitra an'izay teny lazaina akory. Avy eo nefa rehefa misava ny toaka tsisy tadidy akory izay tenenina. Soa ihany aloha fa mbola tsy mipipiako loatra e! Ah matoria ianao fa za mbola tsy te hatory e! Rehefa reraka matoria ihany. Zaranao ahy za tsy manao karaoke mitabataba amle feo mivalana tsy mandeha am ze laoniny iny ko! Mirediredy fotsiny aloha zao no azoko atao. Oay, Naina, fa maninona aty amiko vao maraina koa ty elah? Fa misy inona? Aza manao izay mampitebiteby ahy re ry Naina a! Fa misy inona hoa? Ah, calme fa aza taitaitra ohatran'io aloha ndry e! Ajanao fa mba vonjeo kely ihany aloha ny bandy ry bavy fa tapi-dalaka le mihitsy a! Aty amin-dry sisa ny fanantenako. Fa misy inona hoa? Ho vonjeko amin'inona elah? Ka ananan'olona vola ange za ry bavy e! Androany no farany hamerenana an'le vola. Nefa za mbola tsy manana raha tsy any amin-dry zao mba fanantenako. Amin'ny faran'ny volana aty vao misy e. Izay olona manam-bola amiko izay anefa olon-doza be tsy vanona mihitsy. Tsy fantatra mihitsy izay hanaovany an'ahy raha ohatra ka tsy voaloa ara-potoana ny volany e. Mba ampindramo vola any Ankirifara fa omeko ny ndry a. Andoavako an'io volana io fotsiny dia averiko ny ndry. Tsy hahamenatra an'ilay rangahy mihitsy ange ny hanagadra an'ahy e. Izay indray ilay boka trosan'olona. Rahoviana ary ialahy ity vao mba ho afaka amin'izany e? An! Fa ohatrinona anefa izany vola izany? 100 ariary. Ampindramo an'izay aloha fa soloiko ny ndry. O ry Naina! Maninona e? Olona célibataire mikarama ohatrinona io ve ialahy dia tokony mbola ananan'olona vola be ohatran'izany? O ry bavy a! Ka banky tany amin'ny fampiadiana koa ange ilay izy e! Hum! Manano ho avy ny lahy ity mihitsy aho ka. Mbola tsy tara ialahy raha izao miova tsy miloka amin'io fampiadiana koa io intsony. Sady manentana an'lah koa mba hivavaka any aminay. Hafa ihany anie ilay mivavaka ry Naina e! Mbola hita eo ny amin'izany ry bavy a! Fa afaka hanome an'ilay vola aloha nareo sa tsy afaky ny hanome e? Izany vavaka vavaka izany hita eo ny atao avy eo. Andao hatrany fa omeko e! Fa tandremo sao tsy averina ny volako a! Ieny ho azy! Ny ahy koa manko vola miasa. Matokisa koa ndry an'ilay olona fa tsy averiko ny volanareo. Tiako mihitsy anie ity bavy keliko ity e! Zay no tsy afozako an-dry ity zay. Tsara fanahy foana! Chérie, aza be dokadoka eo fa midira ato an-trano e! Omena ve moa lahy tsy hiteny an'izany. Viva 98.8. Tena tsy mety kosa rangah nataon-dRatoky a! Vola be ireo ve rangah ny eo aminy dia tsy afaka mampindrana volana intsony hono ny adala. Tsy afaka hifamonjy amin'ny sarotra mihitsy izany eto amin'ity fiainana ity. Soa ihany aloha fa nisy an'ilay vola tany amin'ny fara fa raha tsy izany angamba dia tsy haiko izay nahazo ahy. Tena mila hitadiavana hevitra mihitsy ity vola ao amin'ny razoky ity fa tena vola tokony haodina hitombo ve rangah dia tehirizin'i lery fotsiny eo. Aleo rangahy mitady hevitra mihitsy ahafahana mahazo an'ireo vola ireo a! Ahoana anefa ny fika e? Matory 2 andro sisa dia tonga ilay andro andraisana hofantrano any amin'ny razoky. Hanaovako fety be mihitsy io raha vao tonga eo i Vola io. Efa tena mangidihidy te handray vola mihitsy anie izany tanako izany e! Aleo tsy mampiady akoho mihitsy angamba aloha amin'io fa tsy. Sa hampiady ihany ve? Mbola ho hita eo ny amin'izany e! Aiza koa ve rangahy dia hatramin'izao ve dia mbola tsy mifoha ihany na dia olona maninona aza? Ataoko hoe na dia reraka ny vehivavy aza ve dia mbola tsy tafafoha ihany hatrizao sy. Andao rangahy fohazonao fa tsy. Ndao hiaraka fohazinao tsika ve ny hiaraka hamoha anazy eo tsy voa io azy. Tanan'ny bandy efa te hilalao vola te handray vola mafy mihitsy. Za koa ary vao saika hiteny an'izany mihitsy ko, efa amin'ny 9 maraina kosa anie izao e! Aiza koa dia hoe mbola matory foana na dia inona aza. Ka ndao ary fohazina raha izany e! Izany koa ve dia atao mampimenomenona anareo eo? Ody Razoky a! Ody e! Ô Razoky e! Ato ve nareo ô? Ody! Ô ry zareo a! Tsy mihidy intsony anie ity trano ity izany fa mikatona fotsiny e! Ary efa taitra izany ny adala dia mody tsy miteny fotsiny e! Ka tonga dia midira izany ko! Ndao ary e! Dry, fa ino ity mampihazohazo an'ilay eo an-tokonana io fa tsy miditra e? Naina fa misy inona? Ianao fa misy inona ao e? Jerenareo anie fa misy valopy io an-tokonana io e! Misy zavatra angamba ao anatin'io fa toa matevina be izy izany. Ary sao dia mba ilay hofan-trano? Alaivo dia sokafy ahitana ny ao anatiny. Alaina Ô tokoa e! reto a! Alaina. Mba mahalala kosa aloha fomba e! Tsy hainareo raha zavatra tokony ao ko sokafana ahoana? Raiso fotsiny dia aleo omena azy. Mety asa angamba iny fa latsaka teo fotsiny. Ok indray ary raha izany e! Fa tena tsy ato anie Razoky ry zareo e! Lasa nivoaka any angamba ny adala fa tsy ato. Fa lasa aiza koa ary iny? Sady mandeha koa ve dia tsy hidiana ny trano fa akatona fotsiny amin'ity andro efa tsy milamina ity? Hum, tiana moa izany fa dia aleo andrasana eto ny fiverenany e. Sao dia mba lasa any amin'ny WC koa manko izy. Miandry izany fa gasy e. Efa sasa-miandry ana any amin'ny fampiadiana akoho koa mantsy ry zay ry zalahy. Hum, hay mbola manao an'izany ihany ialahy? O ry bavy a! Milay anie io e! Sady vola no kirakiraina amin'ny adin'akoho a! Hum, mbola hidiran-doza amin'io ialahy fa dia miteny aho izay. Amin'ny 11 atoandro izao. Dia ahoana reto a? Mbola hiandry azy eto ihany ve tsika sa ahoana? Mino aho manko fa lasa lavitra mihitsy io matoa mbola tsy miverina ihany hatramin'izao. Tsy azoko koa hoe mandeha mivoaka lavitra any ve rangahy dia tsy hidiana ny trano fa avela ohatran'izao fotsiny. Ka inona ary no ataontsika eo e? Rehefa nieritreritra ary zareo dia tsara angamba sokafana ity valopy ity e! Mety misy hafatra navelany anie ato e! Tsy aleo ve sokafana dia jerena ny ao anatiny? Ka sokafy ary e! Eny hoa, sokafy ary dia ho hita eo e! Sao mba ao tokoa ny hafatra. Io ary hoa fa tena hafatra ho antsika mihitsy ny ato. Nefa toa ohatran'ny tsy sora-tanana anie ity izany fa soratr'olona hafa mihitsy e. Mety tsy antsika indray ity raha izany. Mety taratasy ho an-dRazoky ity fa tsy ho antsika. Ka mety sora-tanan'ny sipany izany ko. Vakio ihany aloha izay voasoratra ao e. Ie, vakio aloha izay voasoratra ao hahalalana ny tena tiany ambara e. Humm. Ka zao ary ny voasoratra ato kay ianao e. Anio 24 desambra, taona 2013, ho anareo telo mianadahy mpiray tampo amiko. Tsy asiako resaka lava izy ity fa izao. Andeha hiaraka amin'ny olon-tiako aho ary tsy hiverina intsony. Maninona? Zany ko. Mifona aminareo aho fa nentiko nanaraka ahy ilay hofantrano 11 volana. Mitentina 300 000 ariary ilay izy. Maninona maninona tsara? Aza tapahana aloha ny teniko e! Zao no tohihany ato, mbola tsy tapitra anie ilay izy e! Ho solon'ireto hofantrano nentiko aty ireto dia io ny tranoko sy ny fananako rehetra omeko anareo. Velomy ianareo ary manaova fety sambatra daholo hoy i Toky mpiray tampo aminareo. Tsy vanona ialahy ry Toky a! Trano kely tsisy dikany ohatran'ity ve ny fananan'lah dia atakalo an'ireny vola be ireny? Tena very aho volabe sy ny programako. Andray kosa tena fijiko Razoky fa dia nahoana loatra kosa nivadika taminay ohatran'izao ianao e? Tena tsy nampoiziko hoe tokony hanao an'izao antsika. Ny vola tokoa tsy mampihavana a! Za ve rangahy efa niomana mba hoe hampiady akoho sy hirevy be? Tch! Zao maty daholo ny programa rehetra. Tch! Andao rangahy amidy any reto fananana ireto ô! Ntso! Hisy dikany inona koa ny vidin'ireo? Reo ve tsy valerana efa-tretra raha be indrindra raha hisy an'izany koa aza. Ka aleo mihinan-kely tsy zay mandry fotsiny ry bavy a! A! Amidiko ireo fa za mila mampiady akoho androany! Mahita mpisera an'ireo vetivety aho. Tsisy dikany ireo dia lafony. Tena tsy nampoiziko hahavita an'izao mihitsy iny zokintsika iny. I Toky ve? Ka ny ratsy hoa tsisy tandroka zany! Mpamadika tsy vanona tsy. Maninona tsara hoe ry oly e? Za aza mba vazivaziana kely fa ahavoay malaky le vola a! Maika hirevy sy mamy be aho zany! Aiza le vola hoa mantsy anao a? Tsy mivazivazy aminao an'izany aho e! Ry oly a! Efa hoe tsy hita niaraka tamin'ny vola rehetra hoa Toky. Za ve dia handainga aminao amin'izany resaka izany? Hum, zay ary raha hoa. Nivadian'le kisoa lahy iny nareo manakavy a! Hein! Tsy reveko kosa rangaha zany ataon'lery izany a! Ary aza mba mifanena amiko kosa aloha iny fa tonga dia vitaiko a! Tena tsy mena mivadika ohatry ny andro ririnina boribory ny tany a! Ary aiza ialahy no tsy ho hitako e! Hein! Ary amin'izay dia tena vitaiko mihitsy ny tantaran'lah! Ataoko mahatsapa fangirifiriana tsara ialahy amin'izay! Zay indray ianao sy le miteniteny foana. Ka marina izany ko! Mbola ho fatoran'ny olona amin'izany ianao fa ataovy ihany io miteniteny foana io. Averiko aminao foana a! Ny teny anie ry Solofo raha fohy ka manan'elatra. Hum, ary mbola miaroaro azy ihany ange ianao izany e! Ty tena vehivavy maivan-doha sy. Ary aleo rangaha ariana any an-tokotany any ity télé ity fa ss mahasosotra anareo mianakavy a! Fa f'enao ve adala e? Ka zany. Ariana ho any iny? Ariana Zavatra lehilahy amin'ny volanao ko ariana? Tch! Apetraho iny fa ohatran'ny zaza kely koa nareo. Mbay tena tany e! Mbay hoa! Mbay hoa! Zay! Any! Ay! Any tena ry télé a! Any! Matesa any! Zay f'efa natsipiko any ambany any le izy. Tsy ilaiko mivoaka maka an'iny eo ianao a! Aleo very any iny télé iny! Mividy indray tsika amin'ny manaraka rehefa tonga ny Zavatra nialan'ny volantsika kosa anie iny solofo dia natsipinao any ambany any ohatran'izany ve? Ko zany ko. Ohatran'ny hoe vola tsy nisasarana ny vitanana anazy. Tena olona adala mihitsy ianao ity Aleo very any e! Tahaky ny nahaverezan'ny hofan-tranonareo mianakavy any amin'ny anadahinareo ihany iny. Nefa aa aleo alaina any fa mbola ilaina iny ny sady milaiko. Hijereko sary Laura alina no tena ilana azy dia hijerena baolina koa. Oay leity e! Fa lasa aiza izy teo? Iza no naka an'ilay télé anay teo? Iza hoa? Avoay teny isany izay raha tsy te hahita amiko a! Olona mpangalatra ray tanàna sy. Tsisy hamoaka izany lisany, tsisy hamoaka nareo a! Tsisy hamoaka an'izay télé izay! Aty amin'ny tanàna tsy milamina anie tsika izao e! Zao very ilay télé. Hangalatra aza moa ataon'ny olona ko maika fa mahita kitapo latsaka. Ssy tsy milay koa rangah zany fiainana zany a! Nde hisotro toaka be ah rangah aloha de hanao mamy be ah! Ssy mpangalatra ray tanàna ssy! Soa ihany fa misy 500 aty aloha mba hisotrosotroako kely gasy lahy nalako ny foko. Viva 98.8. Andray Razoky, dia nilaozan'ny lasa ady kosa ve izay e? Fa dia nahoana loatra re ry Toky a? Hay maty elah fa tsy nandositra lasa. Aoka akia izay a! Samia mahereza tsika. Mafy tokoa izao e! Nefa atao ahoana e? Handany lahatra ve tsika e? Lahatra ve? Aa! Tsy lahatra izao amiko fa sotasota e! Sotasotan'ireo tia tena sy te hanan-karena tampoka. Sahako milaza aminareo fa n'iza n'iza nahavita namono an'i Toky dia tsy maintsy haletiko faran'izay lalina any am-ponja. Ary tsy maintsy hajanona any mandra-pahafatiny. Eny fa na dia ny iray amintsika ireo aza nanatanteraka an'izany. Teniko izany ary tsy maintsy tanterakako e! Tsy azoko hein! Inona moa izany ilay ivandravadran'lah anaka hein? Misy idirako angaha izany? Sa hoe mety efa aty amiko ilay hafatrareo ka hein? Ohatray! Toa mahamahana be koa ialahy zany ry Valy a! Tena misimisy raha tsy milamina hein! Ary raha zao fihetsik'ialahy zao no jerena dia tsy matimaty kololo mihitsy ialahy io e! Hum! Inona no tian'lah tenenina aloha e? Maninona raha tonga dia tsorina fa tsy ahodinkodina ohatr'izany ilay resaka? Pelaka angaha ialahy no tsy sahy manao resaka mahitsika a? Tsotra e! Kozio e! Elah no nanana kakay taminy ity e! Reny famonoan'lah azy ireny, reny vavan'lah isaky ny miady ireny nareo sioly, reny no manaporofo fa elah ity no namono nahafaty azy e! Naina a! Ah tsy miala amin'io aho e! Ah sady dia manendrikendrika olona ohatran'izany elah rehefa tsy manana porofo e! Ka zany no marina e! Fepero ihany ny vava lesy na dia tezitra sy malahelo aza, mba miangavy a! Tena io mihitsy no namono an'i Toky e! Io koa no nangalatra ny hofan-tranontsika ry bavy a! Dia mody nanoratra tamin'ny taratasy izy mba tsy hieritreretantsika hoe izy daholo no tao ambadik'ireny famonoana an'i Toky ireny. Jereo anie raha tsy mivadika mangana be ilay razana sady mangidy be rehefa miditra ato izy e! Midika izany fa tezitra aminy ny razana e! Hein! Na ataoko ihany ny handefitra sy tsy hamaly fa tena tafahoatra kosa izany fanendrikendrehanareo ahy izany a! Sahako anefa milaza fa ialahy io mihitsy no nahavita namono an'i Toky. Inona tsara ny tenin'lah? Iza no mpiloka babo trosa ato ka a? Tsy ialahy? Midika izany fa ialahy io no namono azy mba hahazoan'lah ny hofantrano tany aminy, any efa ny lany trosan'olona! Fidifidio ny vava avoaka a! Zany mihitsy e! Maty ialahy androany, maty ialahy androany! Aa! Milamina ry reto a! Tsy hanaiky an'izany aho! Nareo ve adala e? Ato anaty fahoriana ny hiady? Mba mahalalà menatra! Tsy afaka mba hifandefitra mihitsy ve nareo fa dia hiady ohatran'izao foana? Mahita ialahy androany! Tairo izay tairo lahy fa miandry ahy a! Za koa tsy matahotra an'lah zany e! Samy misoro an-dreniny menaka letia a! Hifankatahotra ahoana an? Tsy solofo mihitsy letsy no hanaiky ho resin'lah tsy miady zany a! Zay dia mba miteny a! Ee! Milamina hoa nareo fa aza mifanala baraka ohatran'izao. No nitendry ry bafy dia hilamina aloha fa rehefa voalevina kosa ny maty a! Dia tsy ataoko mijanona amin'izao io fa tsy maintsy tohizako. Tsy tapitra eto iny akory. Za tsy miala amin'io fa io no namono ny rahalahiko e! Ka ny mpanenjika koa ne toujours afara foana e! Rehefa reraka avela tsy hipetraka ihany ny farany e! Orioly a! Fa lasa aiza indray Naina teo e? Tsy tazako mantsy izy nefa tokony efa fonosina amin'izay ny razana. Tsy mety manko raha tsy eo izy. Aa, tsy hitako ary izy teo. Dia sanatria ve ka mbola lasa nampiady akoho indray ilay tsisy saina iny e? Humm, aiza kosa re ry Oly a! Ko raha tsy dia efa olona tsy mieritreritra ko! Ie, tsisy saina tokoa e! Satria olona adala ny fieritreretanareo ahy ry Oly! Adala tsisy saina ohatran'ny solofo vadinao ka hoe tsy mandinika alohan'ny hanaovana zavatra! Oay, Naina! Fa taiza ialahy e? Ny olona ato efa mipenipeny eraky ny tanàna mitady an'lah. Mbola naka an'ireto polisy ireto ary ba fa calme ndry a! Polisy? Ie. Hay tokoa mbola mila an'ilay taratasy fahazoan-dalàna avy amin'ny polisy tsika. Odry, fa atao polisy be dia be aloha ireto nentin'lah avy any e! Atao inona daholo koa ireo? Nga moa tsy polisy iray ihany na roa dia efa mahavita manome fahazoan-dalàna amin'ny fandevenana? Sady hanome antsika ny taratasy amin'ny fandevenana ireo no hisambotra an'i Solofo ry bavy a! Zay ko! Io! Io manao lobaka maintimainty sy pataloha mainty io izy sefo a! Tonga dia sambory any! Io mizesta amin'ny solomaso mainty be io! Ein tena io mihitsy e! Ohatran'ny gidro tsy tapa-kevitra izany le io! Mendrika ny lalitra izao a! Ialahy mihitsy namono an'i Toky e! Aa avelao aho, avelao aho sefo a! Tsy namono olona izany aho! Avelao aho a! Zavatra tsisy porofo akory ange izany sefo a! Endrikendrehan'io bandy io fotsiny e! Henoy aho sefo azafady a! Avelao aloha a! Avelao kosa aloha izy sefo a! Tsy izany no namono an'i Toky, tsy nahavita an'izany ny vadiko. Olo-marina izy fa avelao e! Avelao izy hoa mba miangavy aho. Avelao sefo a! Fa ahoana koa izao ataon'i Lazaro Naina? I Raha ve adala e! Ny fandevenana izao no tokony hatrehana fa tsy hanagadra olona izany. Tena manaotao foana mihitsy ialahy ity ka! Avelao izy hijinja an'izay nafafiny e! Reny vavan-dreny anie ka noraisiko feo daholo e! Reny fifamalian'izy sy olo reny, ny hoe ataoko mahita ahy iny Toky iny e! Reny no porofo fa izy no nahavita namono an'i Toky. Tena azoko antoka 100% mihitsy izany. Aa hoa tsy za zany namono anazy ry sefo a! Manendrikendrika fotsiny io fa tsy marina izany. Vavan'olona adala rehetra ity ve sefo dia ho henoina aa! Olona tsy ampy kely ange io nitondra anareo aty e! Tena kôzy ange izany sefo Any am-ponja ialahy manazava an'izany e! Avelao izy re ry sefo azafady a! Miangavy aho. Aleo re mba handevina ny anadahiko izay vao mba entinareo any ny vadiko e! Tsy mety izany rasefo a! Tsisy an'izany avelao avelao izany. Ento any izy dia any am-ponja izy maka saina kely. Ampijalio mihitsy aloha hahatsapa an'izany atao hoe fangirifiriana izany fa olona tsy vanona tsisy ilana azy. Angaha moramora ny namonoiny an'i zokinay e! Tsy aleo kosa ve tsika aloha mba mifampiresaka tsara ry Naina zay vao manapa-kevitra? Tsy mety izao ataon'lah zao. Aty anaty fahoriana kosa ve e? Avelao izy e. Tsy mba mampalahelo an'lah ve mijery an'io olo io? Sady namoy ny anadahy mbola hamoy vady koa. Aa ny anazy indray aloha dia hadalana e! Hadalana ny anao ry oly a! Aza mihaino ny rediredin'ireo anao soa fa ho eto izy a! Kay! Izany mamelaka ahy izany? Fa, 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 fa iza izany e? Tena tsy afa-mihetsika eto ambony fandriana marina. Sady mitady hilatsaka hatramin'izay tsy hilatsaka mihitsy. Aza vonoina ahy e! Alaivo fotsiny izay tianao alaina re tompoko ô! Alaivo dia avelao ahy e! Ny tranoko, nahoana no namidinareo? Ny fananako koa namidinareo daholo. Fananako ireny ka tsy anananareo fahefana amidy izany e! Iza no nanome fahefana anareo hivarotra ny tranoko sy ny fananako? Valio ahy e! Fa, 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 raha zoky ve izany e? Maty tokoa mantsy ny jiro dia tsy hitako ny endrikao e! Fa iza tompoko azafady? Ratoko ve ianao e? Ie, izy indrindra, ilay zokinareo maty nisy namono tany anaty kirihitr'ala tany. Izany dia vokatry ny fitiavan-tena sy noho ny filokana daholo. Loza marina. Ma, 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 matotoa zany ianao? Vonjeo e! Vonjeo re olona! Vonjeo e! Avereno fotsiny ny fananako sy ny tranoko e! Sady izao koa ny teniko amin'lah a! Avoahy any am-pigadrana any solofo raha mbola tian'lah ny ho velona. Olona tsy manan-tsiny ve ny gadrain'lah? Io filokalokan'ny lisany io ihany no nahafaty ahy. Raha tsy tia loko nareo tsy niafara tamin'ny famonoana ahy mihitsy. Olom-baozina tia rendrarendra! Ka, ka, ka. Tsy mila resabe aho fa rahampitso dia avoahy solofo. Mazava! Raha tsy tanterak'lah zay dia ho avy aho hampatahotra an'lah isak'alina eto. Eny ary e. Fa avoakako sisa. Dia, dia, aza mampitahotra intsony Razoky a. Tanteraho an-tsakany sy an-davany fotsiny ny teniko sy ny baiko dia tsisy haninona an'lah eo e! Mila miverina ny fananako rehetra sy ny tranoko. Mila mivoaka ny fonja koa solofo. Eny ary e. Maninona raha navela higadra tany mandrapahafaty fa tsy mbola navoaka indray an? Olona mpiatsara velatsy. Zavatra tsy nataoko akory no nanagadran'lah anah an? Aza be vava eo lesy rehefa tafavoaka. Zany ko. Misaotra anah zao no tokony ataon'lah. Mandrapahafaty tokoa anie lesy no tokony ho sazin'lah fa navoakako elah e. Olona tsy mahay mankasitraka tsisy ilaina azy mihitsy ry ralety. Tsy mba mahalala misaotra akory. Hita mihitsy tony hoe olona tsy mba nandia fianarana. Tsia, tsy mahalala fomba. Manomboka izao rangahy dia fahavaloko elah, tsy havako izany intsony. Ary aleo tanterahako mihitsy le hoe ny zôda tsy mba havana. Za ry tiana lazain'lah fa olona tsy nianatra sy tsy mahalala fomba aza tsy manendrikendrika olona ohatran'lah zany a! Zay mandeha amin'ny rariny sy ny hitsiny foana eo amin'ny fiainana. Henon'lah ve zany e? Olty e! Inona e? Zao ny kôziko am'lah a! Tsy nahavoakako tao ialahy raha tsy ny feon'ny fieritreretako no nanaitra ahy! Hum. Sady raha manakambo koa lty ialahy aza manara-bady toy io ah! Lehilahy tsisy azon-damosina tsy. Pas de coco et pas de bois de dos ialahy! Sady tsisy saina no tsisy azon-damosina Inona? tsy. Manara-bady angaha? Fa manara-bady e! Ah, manara-bady lty fa mbola volako dolo no nananganana an'io tranona io ah! Sao dia adinonah ary zany? Tsisy ariarinareo tao ka mangina ny vava ah! Elah aza tsy mahavita ko eo ny behivavy eo s. Marina ny kozin'lah. Hitan'lah Fa zao. zany? Ny tany kosa dia mbola lovan'ny bavinay avy amin'ny dadanay. Mitavana ny anjara bady fotsiny tony fa tsy mba mahaleo tena sy mahalala menatra. Ie, mba akombony ihany ny vava ry Naina a! Nataoko ihany ny tsy hiteny fa efa tena tafahoatra kosa aloha ilay vavanareo e! Ny fiainanay aza mba hidikidirina kely fa zahay koa anie mbola tsy niditra tamin'ny vie privée anao mihitsy na dia kely aza e! Ianao aza olona tokan-tena nefa mbola boka trosan'olona ihany. Fa mbola tsy namono olona ohatry ny vadinareo? Aoka kosa aloha izay hazava a! Izany moa izy io ô! Tena tsy ianao tokoa ve aloha io e? Sahako anefa milaza aminao fa tena ianao mihitsy no nahavita namono an'i Toky! A! Ahoana tsara hoe ry Yoly? Aza mba mifanendrikendrika kely ry Yoly a! Sao dia hovidianareo lafo ny vava? Miteniteny foana tsisy ilaina azy. Fitiavam-bady ve no hamadihanao ny anadahinao? Dry Tony e! Toa tezitra? Tsy mahazaka ilazana ny marina angaha zato isa? Matoa ianao nahavita nandray feo ny adinay solofo dia efa nisy zavatra nokotrehanao tao izany. Zaranao aza izay niteny ohatran'ireny dia inona no araraotinao? Arakay daholo anie ny fikanao ry Naina e! Ny ratsy tokoa tsy kely lalana e! Dia vitanao lahy ny namono ny rahalahinao noho ny fitiavan-tenanao? Hum! Aza mba manao an'izany ianao ry Yoly a! Sao dia hampiakatra ny hatezerako aty ianao? Manana porofo amin'izany nga ianao? Etsy izay entinao fa izay koa tsy matahotra anao izany e! Ary aleo tonga dia tsorina ny marina fa tsy mpihavana intsony tsika manomboka izao! Tapitra hatreo ny maha-mpiray tampo antsika! Aleo samy maka ho azy amin'izay! Efa maty rahateo koa ny nikambanana rangaha! Za ndao andeha tsika ry olo fa hifamaly amin'ny adala eo ve? Andao andeha! Viva 98.8. Tsy azoko mihitsy koa hoe inona ary no tsy mampahita tory ahy. Mivandravandrana ato anaty maizina ato fotsiny. Oay, fa iza kosa ny olona mandehandeha eo an-dalantsara izany? Tsy ry zareo tompon-trano mihitsy aloha izany e. Ry zareo tsinona tsisy eo fa lasa any ambanivohitra daholo namonjy famadihana. Ary tsy hiverina raha tsy amin'ny sabotsy. Dia iza ary izany e? Sanatria ve ka dahalo izany? Aza misy anie izany. Fa, fa iza izao e? Za ihany akia ty ry bavy a! Toky zokinao e! An? Toky? Aa, matotoa, mialà tany e! Efa tsy afaka miaraka intsony ny velona sy ny maty. Miverena any amin'izay misy anao any. Aza mifanelingelina re zoky azafady a! Maninona? Raha tsy noho ny nataonao ihany koa anie dia mbola velona ohatr'izao aho e! Mbola niaina tsara toa anareo rehetra. Saingy noho ny sotasotan'ny sasany dia maty tsy tamin'ny andro ny zokinao. Oay! Misy tanàna mamanala be kitika ato eo. Tanan'iza izany e? Tanako reto zandry bavy kely a! Aa! Aza mampatahotra ohatran'izao moa ry Tompo fa avelao aho. Mandehana mandre-piadanana any am-pasana any ianao. Andriam-piadanana hoe? Ataoko ahoana ny andriam-piadanana nefa ny olona namono aza mbola miriaria tsy mijinja ny nafafiny akory? Raha tsy fantatry ny mpiray tampo amintsika rehetra ny marina tsy andriam-piadanana izany aho e! Ka inona ary no tianao hataoko e? An? Lazao azy dahy hoe ianao no navanon-doza namono ahy e! Tanterao izay fa raha tsy tanterakao izay dia alaiko hanaraka ahy ihany koa ianao. Dia amin'izay fotoana izay dia izy mianadahy irery sisa no velona. Tsika kosa samy hody vovo-tany avokoa. Azonao tsara ve izany e? Aa, tsia, aza alaina izany aho ka. Mifona zoky a. Aleo aho mba hiadana fa aza helingelenina ohatran'izao intsony. Avelao ny heloko fa tena tsy ho vitako ny hilaza an'izany amin'i Mister. Tena tsy vitako marina e! Hay kosa! Rehefa tsy hilaza ny marina izany ianao dia tatazo ny valiny! Omeko herinandro anefa ianao hilazanao amin'izy dahy. Tonga eto foana aho hanakorontana anao. Izao lasa misara-bazana ny fianakaviana noho ianao. Mpamadika! Mpivavaka mpiatsara velatsihy! Olona navanon-doza! Raha sery dia misavà fa raha sipa dia amin'ny zoma e! Iza koa ny sipa mba hahatsiaro anao eo fa aza mba azo amoron-tevanao ihany hoa e! Ny sery no mamely anao le tsy ampy hery fiarovana ity a! Any ka mora andairan'ny aretina. Mirediredy. Le ramatoa ty nga ahoana hein! Betsaka mihitsy ny sipa kely mbola tia anah a! Zany hoe aleo manaja tena fa olon-dehibe e! Sipa kely jeune kely ireny ary lalovako fotsiny defa manary lamba mitomany anarakako. Nefa ny laviko satria za efa manambady hein! Hitako. Olona efa mangozozo ny taoko io ko ataon'ny sipa iny. Zay indray zao dia hitarina be eo zay resaka izay. Ah, fa zao tokoa aloha ry olona e. Efa henonao tokoa ve aloha fa marary ange hono fara zandrinareo e? Maninona? Zany ko. Aa! Mbola tsy naheno an'izany raha tsy ianao miteny io a! Fa iza koa no nahafantaranao an'izany? I Sedra e! Sedra le bandy miaraka aminy iny nifanena tamiko tany koa dia niteny anah an'izany. Sady tena marary mafy tsy mahatsangana ao am-pandriana ao ange hono izy e! Tsy haiko koa aloha na tena marina izany na le zalahy no manao laza masaka fotsiny tamiko e! Angaha? Eny hoa! Tena loza koa izany a! Hitako. Ka sao dia tokony ho any ary aloha tsika hijery anazy e! Iza mahalala sao dia tena marina tokoa izany? Sedra ve dia haniry loza ohatran'izany any olon-tiany? Eh ka tena zay mihitsy nge hoa mantsy e! Tsy azoko hoe marary toy izany ve izy dia tsy mba mahalala miantso antsika akory? Ka za aza mba gagako. Neveriko fa mba efa niteny anao zao iziko. Zay nge no mahatonga ahy mieritreritra hoe sao dia mandainga ary le zalahy iny e! Aa, raha maraina ihany tsika dia andao aloha andeha hijery azy any e! Rahampitso rahateo koa moa sabotsy dia tsy fiasana. Eh, zay zany ko! Ô ry bavy a! Fa marary inona koa ndry ity an? Jereo anie raha tsy lasa mahia kely mihitsy e! Sady ny tsy azoko hoe fa manino ndry raha mba mampilaza anay hoe marary fa tsy mihafy ohatran'izao fotsiny? Dia raha maty rery tato izao ndry dia ahoana ka an? Ny olona anie tsy tia hahalala fa lazainy fa zay foana no tsy niraharahan-dry e! Ka tsy tia hanahirana anareo re aho e! Samy manana ny fiainanareo nareo ka tsy tiako ho elingelenina. Fara. Dia tadiavin-dry iza indray sa ny sahirana amintsika an? Sedra! Sedra aza sahiranina lava amin'izany intsony fa ny asany ara manahirana azy. Mino aho fa mahalakalana izy izao vao tonga mba namangy an-dry taty. Sa diso izany e? Sedra ve? Eh, tsy hita ho antenaina e. Mba niangaviako hitondra anà tany amin'ny dokotera ary izy fa tsy nety. Tsy manam-bola hono izy. Sady mbola misy zavatra manahirana azy koa hono e. Ry sedra koa anie izany ka tsy polisy mihitsy raha izany e. Tsy mba ohatran'ny polisy sasany hoe rehefa tsisy laoka ao an-trano dia alaina ny kirioka dia manaraka taxi be sy moto eraky ny arabe. Dia izay vola azo avy any mba hividanana laoka matsiro. Tokony manao an'izany anie iny polisy sy mpandry iny e. Zany koa ve rangahy dia tseny? Toka efa fomban-dry zalahy koa izany e. Aa, aleo re izy ho any a. Sady aleo zakaiko irery eto ny vokatry ny nataoko. Izay namafy ihany no tokony hijinja fa tsy ny hafa tsy nanintsy naninona tarehy. Tsy azoko. F'inona no nataon-dry e? Sanatria ka nanala zaza? Aza misy anie izany re razako any am-pasana o! Poa! Aa ka, tsy izany velively akory no izy. Zavatra hafa mihitsy ary zavatra tsy ampoizanareo ny vitako. Diso àry Naina. Fa ahoana e? Manenjika andro aman'alina ny eritreritro. Mampatahotra ahy isak'alina ny olan'ny finoako. Ah? Maninona? Miteniteny foana ve ndry izany ry Fara? Lasa adala? F'inona ity nahazo an-dry e? Hein? Inona nahazo an-dry tato? Tantarao anah fa aza misalasala, anadahin-dry ange za e! Hum, mandehana aloha mba jereo izao olona ao am-baravarana izao azafady e! Rehefa avy eo tohizana ny resatsika. Vetivety ary. Hay mbola le mpamono olona ity ihany. Hanao inona aty hono zato izy? Tsy efa ampy an'lah ve namonoan'lah an'i zokinay mbola mitady hamono an'anabaviko aty indray zany lah? Handripaka anay mianakavy mihitsy ny tanjon'lah a! Hum, oadray toa le fohy kely be volo-tongotra ity nato hum. Misahala teo fa tsy elah mihitsy no alehanay ity fa hifaly hijery azy tsy salama izany izay mivady, izay no atondianay. Mialà tany f'aza mibahan-dalana izy. Ahay kosa ka hitondra soavatsara zany nareo sa hivimbina matesatena? Efa iaraha-mahalala manko ny toetran'lah ry Solofo a! Tsy matoky an'lah tsony aho! Aleo tonga dia tsorina ny marina fa tsy. Hum! Fa sao dia heverin'ny lafa mpamosavy ary izay ity eh? Mba lanjalanjao ihany le ty ny teny aloaky ny vava sao dia vidiana lafo ah! Tsy mba sasatry ny manendrikendrika anah mihitsy izany ialahy io hatramin'izay an! Aa aza ilaozanareo mifamaly eo fa tsy hijery ny adinareo akory ny alehanay aty fa hamangy an'i Fara. Mila mahita an'i Fara tsy salama izay izao. Midiry ndry e! Ialahy tsy miditra fa mijanona eo an-tokotany eo ry le mpamono olona ity a! Mazava amin'lah zany? Za tsy matoky an'lah tsony! Aza dia miadaladala re ry Naina fa mahatsiravina a! Ka zany no marina e! Izay mahasalama an'i Fara izao no andeha heverina fa tsy ilaozana mifamaly eo. Iza no mahalala sao dia izao disadisa misy amintsika izao koa no mankarary azy? Ka midira re! Raha tsy noho ny tenin'ny anabaviko, tsy tafiditra teo intsony lah. Manahoana akia ndry tsy salama tsy zany ry Fara? Andriamanitra ô fa toa lasa fotsy hatsatra kely! Andao entina any amin'ny dokotera izao dia izao ndry, hilalao aretina eto fotsiny ve? Tsy nampoiziko mihitsy hoe aretina efa ratsy be ohatr'izao mahazo an-dry ato. Hay nareo mivady e! Misaotra mitsidika ry izy mivady a! Aa, avelao aho eto ihany e! Kikisan'ny nenina sy ny adin-tsaina ka tsy ho sitran'ny dokotera izany intsony. Ny filazako ny marina aminareo ihany no fanafody mety hahasitrana ahy. Fa marina inona anefa izany e? Mifona ry zareo fa izany fototra ny ratsy rehetra. Tsy misy meloka nareo na dia iray aza fa samy meloka. Mihavana fa tsisy hadisoanareo izao fa za no diso. Aa, hazavao aminay tsara aloha fa tsisy zavatra azonay mihitsy fa meloka tamin'inona ndry? Ary aza mitomany aloha e! Lazao anay, inona izany nataon-dry? Tsisy haninona an-dry izany izay fa lazao izay lazain-dry mba hahasitrana an-dry raha araka izany tenin-dry izany e! Na za koa aza tsy mahazo ny tian-dry tenenina mihitsy ry Fara fa hazavao tsara. Ohatry ny hoe olona lasa adala sy mirediredy izany izao ny fahazahoako ny tenin-dry. Namono olona e! Za meloka e! Aa hazavao tsara mihitsy ka! Za hoa! Za! Za namono an'i Toky. Ahoana? Ahoana tsara? Andriamanitro ô! F'inona ity loza lazain'ity olona fotsy hatsatra lazon'aretina ity e? Enga anie mba ho nofiko izao fa tsy tena marina. Tsongoy ary olo fa tsy tiako izao nofiko izao a! Nofiko marikoriko ahy. Enga anie tsy mba handroy anatin'ny torimasoko intsony izao nofiko izao. Tena hisy izao zavatra iainan'i lahy izao fa tsy nofy izany akory ry Naina a. Matotra ve kay ndry miteny an'izany Fara a? Eny hoa. Izany nahavandoza namono nahafaty an'i Toky. Izany namono ny anadahintsika ry zareo a. Loza! Tsy nampoiziko ry Fara. Fa tena ahoana loatra e, an? Inona ny antony nanaovan-dry an'izany? Tsy mino aho e. Tsy mety mino ny saiko. Ilay olona tsara fanahy sy nivoy fihavanana ary tia vavaka taminay mpiray tampo no nahavita namono ny anadahiny. Fa nahoana loatra ry Fara a? Fara malemy e! Henoy aho fa ho tantaraiko anareo ny antony nanaovako an'izany sy ny fomba namonoako azy e. Viva 98.8. Mba vonjeo an'izay vola izay moa za ry Toky a! Miangavy re a! Higadra anie za raha tsy voalohako amin'ny herinandro izay volan'olona izay e! Tena marina izany Toky fa tsy mandainga aminao izany aho. Fara, Tsy efa nifanaraka moa tsika fa tsy misy mahazo mikitikitika ny hofantrano intsony na iza na iza? Moa tsy ianao ihany aza niteny an'izany? Dia ireny tsisy nampindramiko ireny intsony na Naina na ry olo mivady n'iza n'iza. Dia izao toa ianao indray ity mindrana an'ilay vola. Ianao indray ve no mivadika amin'ny fifanarahana? Amin'io vola tadiavinao tsy kely fa vola 1 tapitrisa ariary be izao. Tsy haiko hoe vola natao inona daholo ary izao izany. Nanao tao foana Razoky a! Tena hadalana ny ahy e! Hadalana inona e? Ndry tsy manambady, tsy miteraka nefa dia mibaby an'izany trosa be izany ve? Fa natao inona daholo izany e? Hadalana ho any aho mantsy ianao e! Hitanao? Misy an'ireny toeram-pilokana ireny moa eto an-tanàna dia lasa voasarika hanalao tamin'ireny aho. Nilalao aho aloha tamin'ny voalohany dia nahazo soamatsara. Dia mbola nahazo koa tamin'ny faharoa. Nanomboka teo dia lasa tamana tany aho. Indrisy anefa fa banky foana aho fa tsy nahazo intsony e. Hatramin'ny karamako 2 volana aza lasany any. Dia izay trosa 1 tapitrisa izay koa izany lasany? Banky tany amin'ny filokana daholo hein? Ie, satria izaho nieritreritra hoe izay vola izay no ilokako ka mety hahaverina ny karamako 2 volana lasany. Kay vao mainka banky tany tsisy niankina na dia ariary 10 aza. Tapi-dalaka leto ny sokina nanaham-bato aho ka tsy aminao sisa ny fara fanantenako e. Tena loza izany marina. Nijabaka ianao niditra tamin'izany ry Fara a. Mifona aminao nefa aho fa tsy afaka ampindrana anao an'izany vola izany. Aleo tsy asiana tombo-tsialy izany mihitsy e! Rehefa tsy omena ry Naina sy Ola an, dia tsy omena koa ianao. Aza manao an'io moa Razoky fa mba vonjeo a! Tena miangavy an-tanan-droa moa e! Aa hoa, za tsy hanome. Miseho miteny an'i Naina ery ianao kay ianao mihitsy no tena loza. Any an-kafa mitady fa za tsy hanome. Efa reny hitanao ireny ve ny fahavoazan'Naina manao an'io filokana io dia mbola niditra tamin'izany koa ianao? Efa hita fa kivy dia mbola nidirana ihany hein! Tena adala marina ianao ka! Tsy mba nisaina kely akory ve ianao vao nanao an'izany? Tena tsisy hevitra mihitsy ve izany Razoky a? Tsisy e! Tsisy! Higadra anie hoa za raha tsy voalohako izay trosan'olona izay e! Nefa ny fotoana efa akaiky tena akaiky. Fara, efa hoe tsy misy hoa! Sao dia adinonao koa ary fa afaka herinandro anie dia hozaraina ireo hofantrano ireo e! Aa! Ataon'i Naina sy olo-mahita amin'izany ako. Miala tsiny e! Sady tsy ho tafaverina ao amin'io fotoana io mihitsy izany vola izany. Eny ary e! Aleo ary aho handeha rehefa tsy hanome ianao e! Fa iza izao ô? Fara ihany re ity Razoky a! Mba vohay kely aloha azafady e! Fara? Fa misy inona no dia tonga aty amin'ity andro efa alina be ity ianao e? Fa avy aiza izany ianao io? Oadray! Fa iza koa ireto tovolahy maromaro miaraka aminao ireto? Tonga dia tapeno avy hatrany ny vavany ry zalahy a! Aza avela hitabataba mihitsy sao misy haheno eo! Hum! Izao nisy ry Toky a! Satria ianao tsy azo nifampiresahana moramora tamin'ilay vola. Dia aleo alainay an-keriny mihitsy e! Atorianay hoe aiza misy ny vola dia tsy ataonay n'inon'inona ianao. Ah, esory aloha ny tananareo ry zalahy a! Esory aloha ny tananareo. Vao miantso vonjy eo anefa ianao ry Toky tonga dia tifirinay amin'ireto basy ireto a! Lazao haingana hoe aiza ilay hofan-trano rehetra. Fara. Inona e? F'inona ity mahazo anao e? Lasa adala ve ndry e? Eh! Tsy fanontaniana izao no ilaiko fa valinteny. Aiza hoa le vola? Hum! Tsy hamaly izany? Tonga dia asaiko tifirin'ireo anie ianao vao tsy mamaly eo e! Sao dia heverinao fa misangisangy aminao ary aho? Ao ary e! Ao ambany armoire ao misy sac banane. Ao anatiny ao daholo ny hofantrano rehetra. Hay kosa! Jereo izany ry lava a! Malaky e! Hita ve? Jais, milay kosa izany an! Eto aty hoe. Ato daholo ny vola rehetra ry Toky an! Hay, ao aloha jerena ihany sao fatina taratasy no ato. Hay ireto kosa akaiko. Mandehana amin'izay nareo e! Efa azonareo re ny vola dia mandehana. Dia aza miverina eto intsony an! Maninona? Sao dia heverinao fa olona vendrana ary izay? Tsisy miala izany eto fa miara-miala aminay eto koa ianao. Efa fantatrao ve izay dia hamela anao hiala maina fotsiny eto izaho? An? Fa inona no mbola ilavanareo anah? Ao tapendray vavany ry zalahy dia eto izy a! Mbay! Any anaty ala izy vonoina dia ariana any ny fatiny. Ary aleo apetraka eto am-baravarana eto ity taratasy anaty valopy ity. Amin'izay mba tsy hisy mahalala hoe izaho ihany no ao ambadiky ny famonoana ny Toky sy naka ny vola rehetra. Tsy soratanako rahateo koa ny ato anatiny fa ny sipan'i Lava. Andray ry fara malemy. Tsy vanona ndry e. Hay ka ianao izany no namono an'i Toky sy naka ny vola rehetra. Dia izay mianakavy indray no niady teto sy nifampidoboka am-ponja. Mifona ry reto a! Tena mifona fa diso e! Mamelà ny heloko. Mifona mifona inona e? Moa mampiverina amin'ny maty izany? Toky maty. Ny vola rehetra lasan-dry daholo. Ny fianakaviana lasa mpifahavalo. Izany dia noho ny hadalan-dry. Tena tsy nieritreritra an-dry havanon-doza sahala amin'izany aho ry Fara. Neveriko fa tena olona mendrika sy azo alain-tahaka indrindra raha tao anatin'ny fianakaviana raha ny toetran-dry. Hay kay ka saka manafika io. Tsy mendrika ny atao hoe anabavy ndry e! Tsy nampoiziko akia. Andao tsika andeha ry Solofo fa aleo io faty eo a! Vehivavy tsy vanona tsy matahotra an'Andriamanitra tsy. Eo ndry fa lasa e! Na ny mijery an-dry aza marikoriko ahy. Tsisy tandroka tokoa ny ratsy e! Vehivavy be tsara velatsihy tsisy ilaivana azy. Mivavaka mivavaka fa mitoetratoetra an-devoly. Mendrika an-dry dia alefa any amin'ny afobe kila firehatra any e! Ah, mifona ahy reto ah. Mamela ahy re ny heloko ah. Aza Matesa any e! reto ah. Hatrizay. Eny ary e. Avelao aho eto irery fa tsisy hamela ny heloko nareo. Kay! Iza indray za mamelaka zany e? Za ihany lesy ity razandry malala a! Toky zokinareo ihany e! Ah, i Toky e! Ah, avelao aho razoky fa aza korontanina torimaso ohatr'izao a! Matahotra ny ahy e! Efa navoakako tany am-ponja Solofo. Tsy efa zay ve ny zavatra nangatahanao ahy e? Mbola inona indray? Eny e! Marina izany voalazan'i la zany, fa mbola misy zavatra angatahako aminareo ary tsy maintsy tanterahanareo na tianareo na tsy tianareo. Raha tsy tanterakareo izay dia tsy handry am-piadanana mihitsy ny fanahiko ka hanakorontana anareo foana aho isan'alina. Fa mbola misy inona indray Razoky a? Inona indray ny zavatra asainao ataonay e? Dia iza avy no irahanao hanatanteraka an'izany? Ny hamelanareo ny heloko fara. Aza ariana sy avela irery izy fa mijaly. Avelao ny helony lesy a! Maninona? Razoky a! Efa fahotana mahafaty anie ireny zavatra nataony ireny e! Dia mbola hamela ny helony ihany ve izay? Aa kosa e! Tsy vitako izany! Za aloha dia tsoriko aminao fa tsy mahavita an'izany ahy e! Ry Ory sy ry Solofo no tsy fantatro. Naina, tadidio tsara fa elah io indrindra aza anie no nampianatra azy sy an'i Fara ho lasa tia loka e! Elah no zoky fitaratra ratsy ho azy. Raha tsy niloka elah mety tsy niloka koa izy. Avelao lesy ny helony ah! Ah, na izany aza e. Efa hitany kosa anie ny voka-dratsin'ny filokako dia tokony tsy niditra intsony izy e. Aa, tsy ilaina resabe zany fa raha tianareo handra-piadanana ny fanahiko dia tanteraho izany teniko izany. Ilazao an'izay koa i Olo sy Nofo. Dia mifamelà koa nareo. Eh, eny ary e. Dia aza misehoseho ohatran'io intsony lahy e. Matokisa elah fa tsy hanelingelina anareo intsony aho raha vitanareo izay. Dia izay sy izay ny hafany tamiko alina ry izy mivady a. Mbola hiseho amiko foana hono izy raha tsy tanterakitsika izany. Tena tsy clé de sol kosa aloha le hoe hamela ny heloky fara e! Tena kôzy ange zany e! Olona saka manafika io tsy. Zao ny olona tsy meloka taty indray zany migadragadra foana tany am-ponja tany. Tsy mora ange zany a! Tena tsy vitako aloha zany mbô marina mafy e! Ô Solofo a! An! Tena marina izany Dia handany hafatry ny maty izany ianao? Sady tsarovy fa tsy hisy tombontsoa antsika mihitsy ny hitana alahelo sy hatezerana lava ny fara. Ka tsy mety ny nataony ry oly a! Tokony gadraina any mandrakizay mihitsy ary inko! Ny havana amin'aina aloha eny e tsy dia mampaninona ahy mihitsy satria nety ny fo tezitra sy ny tsy fahafantarana izy e! Fa raha i Fara kosa aloha tena tsy poince za, tena marina e! Angaha moramora izany natory tamin'ny ciment tany am-ponja izany? Tsy nareo manko no teo amin'ny toerako dia ohatran'ny hoe moramora aminareo ny miteny hoe avelao ny helony e, wa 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 e! Sy. Zao angamba no izy ry Solofo a! Ahoana e? Marina fa hoe diso tena diso i Fara. Tena diso izy? Nefa aleo avela ny helony e! Reny fifandirana nisy teo amintsika ireny aza anie nanenenana e! Sady izy rahateo efa niaiky ny heloka vitany. Tsika mbola velona no tokony hifanampy fa tsy vao maika hifandetika zany e! Hum, eny indray ary ko. Ao fa hamela azy aho zany e. Mba zay ahay. Viva 98.8. What ry bavy a! Fara a! Ato ihany ve nareo e? Otry, tena tsisy mamaly mihitsy ato ry zareo a! Fa fofon'inona koa izany maimbo be izany e? Marina mafy tsy ohatry ny fofom-paty izany, sa nareo ve tsy maheno an'izany ry Eny tokoa, tena henoko mihitsy izany. Hum! Hay koa ve nareo mba maheno an'izany e? Neveriko fa dia za rery anie no maheno an'izany fa vao tery alavitra tery dia efa naheno an'izany fofona mangidy be izany e! Ohatry! Fa lasa aiza koa ary farany tsisy mamaly ato e! Na ny tompon-trano koa aza toa mbola tsisy ato na dia ny iray aza ko! Nefa hoe tamin'ny sabotsy ny noty, mbola tsy tonga zany ry zareo raha azoko tsara. Ohatra mikato-potsiny azy ity varavarana ity izany ko! Eny marina, enga anie mba ho diso izany eritreritrako izany. Fara! Fa inona ny eritreritr'elah? Aa, andao aloha tsika hiditra dia hita eo ka! Tena vato mihitsy manko izany fofona mangidy be izany. Kay! Oay! I Fara! Fara io midaboka ambany io! Oay! Fa naninona? Oaroa le fa nahapoiziko. Fara! Fara! Fara efa maty ity ry zareo a! Tsia kosa e! Maty irery tato an-trano tato ve ndry ry zandry a! Adray ry Bavy. Fara. Mbola tsy mifamela heloka akory tsika dia lasa ndry. Ah. Aoka izay ry izy mianadahy. Fara. Mahereza daholo tsika. Ary misy misy taratasy ange io akaikin'io izany e. Io, io misy taratasy io. Misy taratasy io ah. Eny tokoa. Ah, jereo aloha fa aza laozanareo mitomany e. Io. Aleo fa sokafany ity taratasy ity e. Eh, izay mihitsy. Ka vakio ary sao voasoratra ao e. Soratana amin'ny fary ity e. Soratana amin'ny fary ity. Vakio e. Ho an'i Solofo sy Naina ary Oly. Fantatro fa tsy hamela ahy mihitsy nareo. Sedra koa efa tsy mivaky loha amiko intsony. Tsisy dikany amiko intsony ny fiainako ka hisafidy ny handao an'ity tany feno fahoriana ity aho. Aleoko maty fa izay sisa no mety amiko. Raha sitrakareo dia alefeno eo akaikin'i dada sy neny aho. Izay fa misaotra dia veloma mandrakizay. Izay no hafatro fara. Fara Tsy kosa ry Fara. Efa vonona any Amerandria kosa anie izay e. Tokony tsy nanao an'izao ndry. Efa nijaly noho ny aretina ve ndry tety an-tany dia mbola misafidy ny hijaly mandrakizay any amin'ny afobe ihany koa e! Aa! Aa, ok izay hoa, ok izay e! Avy aloha izy andram-piadanana e! Ho tanterahana an-tsaka sy an-davany fotsiny ny hafany. Izay angamba sisa no azontsika atao e! Izay, izay fa dia mahereza Andriam-piadanana daholo. akia Fara. Ho tanterahanay an-tsakany sy an-davany ny hafatry ndry. Tianay foana ndry Fara a! Sorry izy mivady a. Niteraka zavatra ratsy teo amintsika iny resaka hofantrano hofantrano iny e. Ka zao ny hevitra hitako ka asa raha mety aminareo mivady. Hoe ahoana ny hevitrao ry Naina? Eny hoa. Aleo manokatra kaonty any amin'ny paositra na any amin'ny banky tsika dia aleo verser-na any ity resa-bola ity e. Dia rehefa akaiky ny faran'ny taona vao alaina. Atao an'ireny kaonty tsy azo alaina ireny mihitsy raha tsy isaka ny faran'ny taona e. Tsy haiko hoe mety ve izany? Hum, tena mitovy hevitra amiko mihitsy ianao izany ry Valy a. Za koa manko ange efa nieritreritra an'izany zavatra izany mihitsy efa hatramin'izay e. Eh, ka rehefa izay moa no mampety azy dia tsy maninona e, andao raiketina izay. Ka ity koa misy hevitra anankiray hafa sady hitako hoe tena mety e. Asa aloha nefa raha hoe mety aminareo mianadahy an! Dia eny ry Valo fa tsy olana izany e! Ka maninona hoa raha izay hofantrano raisin'ny isam-bolana iny no tonga dia zarainareo mianadahy? Amin'izay manko mba tsy hisy eritreritra zavatra ratsy intsony ko! Hum, mety izay e! Hitako tsara izay hevitr'i Solofo izay fa ny hevitr'io aloha no tsy haiko. Izay izany e! Mba tsaharo re olona ity lokaloka ity fa mampidi-doza indraindray a! Indrindra moa fa elah io izany ry Naina! Jerena anie ny nahazo ny fianakaviantsika e! Aoka re ry bavy a! Rano raraka ireny. Tena ialako tsisy hatak'andro intsony io resaka resaka kilokaloka io. Na le resaka adin'akoho koa aza ho atsahatra ao anio e! Aleo rangaha ho vonoina mihitsy io le masira io ataontsika laoka a! Sady ho mariky ny firaisantsika latabatra sy ny fiverenantsika ny havana indray e! Raika izany ry Valy a! Sao dia mba asiana revy mihitsy ary izy ity dia le masira koa ny tsaky an! Aiza! Marina e! Fa angaha moa nareo ity ka mbola misotro toaka ihany ka? Ela ela anie za zay tsy nahita anareo nisotro toaka intsony ry Valy e! Eny e! Vazivazy izany ry Valy fa eo koa ianao dia mino an'izany eo a! Efa ela re izay mivady no tsy nisotro toaka intsony a! Efa afaka tanteraka moa izany e! Tena nialana ela izy fa tsisy vokatsoa anay akory ange e! Aiza, fahafaham-baraka ange no azo tamin'ireny e! Mandre tatatra dia miady mivady dia tena a! Tena tsy kle intsony e! Dia tapa-kevitra koa izay mivady fa handeha hivavaka e, ho any am-piangonana dia hiady amin'ny zava-mahadomelina mihitsy koa azako. Izay ngamba no ataonay. Hum! Tsara kosa izany ko. Ee. Tsara rehefa samy niova tsika rehetra e. Mampalahelo ahy fotsiny dia efa samy tsy eo tsony izy mianadahy zay tsika vao tapa-kevitra ny hiova. Aa, ok izay ry Valy a. Aleo handriam-piadanana ry zareo e. Izay no tena marina. Hanara-dia anareo koa ry zareo a. Hivavaka sy hidera an'Andriamanitra tena ataoko amin'ny fo ary indrindra amin'izao manakaiky Paska izao e. Atolotro an'ny Tompo ny fiainako e. Aa, dia tena marina mihitsy izany ry Valy a. Ka andao vonoina amin'izay ary le masira hanaovana fety amin'izao fiovantsika izao e! Viva Radio nanolotra ho anao teo. Hofan-trano. Tantara nosoratan'i Ventsy Niarilala. Novelomin'i. Chinaise. Ny Ravo. Le mec. Niaraka tamin'i Fety Raobelina. Sofaniry. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Pax Ranoarivony. Hofan-trano. Tantara notontosain'i Maningotra.